Tany Ambohy Malaza, vazaha izay mamokatra sy mivarotra noronantsary vetaveta manararaotra ny tovovavy malagasy no tratrany mpitandro ny filaminana ary nahiditra amponja vonjomaika amin'izao fotoana izao. Ka ny pitsopitsony mahakasika an'izay ny fakafakaina amintsika ato anatin'ity video ity, ka manasantsika rehetra anaraka an'ity video ity hatramin'ny farany. Aza dino ny milaiky ny video antsika ary tsarovy hatrany ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny video zay lefa nahito isan'andro. Tsy ampendrela moa isika fa avy hatrany tonga de vavany indao ary. Ny tonga tsy miarahaba hono ny namantesitra ka dia faly miarahaba isika rehetra mpanaraka tsy tapaka an'ity chaîne ity ny tenako amin'ity androandroany ity. Arakin'izay efa natsipiko zay dia ny mahakasika an'ilay raharaha teratany vahiny izay mampivarotena ny tovovavy malagasy no tena iompanantsika ato anatin'ity video ity. Fa milohan'izay dia andao aloha resantsika ireto tsara ho fantatra manaraka ireto. Ben'ny tanàna Solofomanga Didadi izay napetraka teo anatrehan'ny voakany Mahajanga ny Samboadina. Tonga nanotrina ity lanonana goavana ity ireo lehibe mpitarika vondrona politika Irmar izay manohana ny fitondram-panjakana mijoro ankehitriny ary ireo tompon'andraiky mpanjakana maro isan-karazany no tonga tany Mahajanga tany. Tazana teny ireo ministra zanaky ny faritry ny Mahajanga, loholona sy ireo sombambaoka maro izay notariny Ramatoa Soaflera Prinsia izay filoha levitry ny antemeram-pirenena amin'iny faritany Mahajanga iny sy ny governoran'ny faritra ary mpanao politika maro isan-karazany. Ny filaminam-bahoaka no laram-pahamehana ary izay mahasoan'ny vahoaka hatrany no ataontsika aloha laharana ho ity ben'ny tanàna vaovao ity raha nanao fanambarana amin'ny fahavononany hampandroso sy hanompo ny vahoaka any Mahajanga iray manontolo. Miandry arak'izany ny vahoaka ny Mahajanga iray manontolo amin'izao amin'izay fiovoarana sy rivo-baovao izay hoentiny ity ben'ny tanàna vaovaon'izy ireo ity mandritra ny fotoam-piasany ato anatin'ny 5 taona manaraka ato. Resaka tsy fandriam-pahalemana indray tany Antsohy tany lehilahy mpivarotra enta-madinika nisy nanatsatoka zava-maranitra teo amin'ny lohany. Ny faraparany herinandro teo no niseho ny tranga teo amin'ny mpivarotra enta-madinika any amin'ny lalana ho any amin'ny parkazibeny Antsohy raha miala avy any amin'ny rond-point. Andianzaza maditra nangalatra fitaovana amidy teo amin'ity mpivarotra ity no tratra teo ampanaovana ny asa ratsy, nasaina nanefa ny vidiny avy eo nalefa mba tsy hisiany olana. Sendra variana nanaramaso ny mpividy entana ity mpivarotra ity no tonga avy any ny namany ireo andianjaza ireo izay nanatsatoka ny zava-maranitra teo amin'ny lohan'ilay rangahy dia lasa nandositra ka ny fanenjehana ary tratra ihany ireto farany araka ny fanazavana voaray hatrany. No entina namonjy toeram-pitsaboana ilay mpivarotra naratra ary efa afaka manohy ny asa fivelomany ankehitriny. Rehy ihany koa fa toa nisy fifanantonana teo amin'ny ray aman-drenin'ireo zaza maditra ka niroso tamin'ny raharam-pihavanana izy ireo raha ny fanazavana nataon'ilay mpivarotra izay lasibatra trany. Miaina ao anatin'ny tahotra sy horohoro ireo mpivarotra manodidina fa indrindra ireo enta-madinika manoloana izany koa manaitra ny manam-pahefana mba hijery akaiky sy handray fepetra hentitra manoloana ny trangan-javatra tahaka anytony ary ho an'ny ray aman-dreny dia zoro sy anaro amin'ny lalana izay tokony handehanana trany ny zaza fa tsy sanatria akory avela miaina amin'izay tiany atao ka zao lasa mananao foana sy mandraindray foana izao ary mety hahafatolona raha toa ka mitotohy ny trangan-javatra tahaka anytony dia mety ho any amponja ny hiafarany ireo zaza maditra ireo raha toa ka tsy misy izay fandraisana fepetra eo amin'ny ray aman-dreny sy ny mpitandro filaminana izay. Raha mahita fa ao anatin'ny fotoanany fahavaratra isika amin'izao fotoana izao ka tsy vitsy amin'ireo toerana manerana ny nosy no tena ahitana fiakaran'ny rano ary isan'ny nahitana an'izany fiakaran'ny rano izany ny tany Morondava izay fokotany 5 be izao no dibo-drano. Tsy olona hoentina atao batisa akory ireto hitantsika amin'ny sary ireto fa olona tanterana afindra toerana noho ny fiakaran'ny rano amin'ireo fokotany iva anatin'ny commune urbaine Morondava. Mihetsika ny herivelona rehetra amin'ny fanometanana sy mifamonjy mba tsy hisiany aina afohy ary mankahery azy ireo isika
amin'izao fiakaran'ny rano amin'ny toerana misy azy ireo izao. Izay tokoa moa no tena mahamalagasy isika ny mifanampy mifanohana ary mifampitsimbina hatrany ninina ny miseho ary indrindraindrindra fa amin'izao fotoan-tsarotra izao dia tena ilaina izany ny fanometanana sy ny mifanohana izany mba hialana amin'ny ilay hoe tahak'izay ka tahak'izay. Tsy ny any Morondava ihany anefa no ahitana an'izay fiakaran'ny rano zay fa ny any Mahajanga koa dia nahitana izay fiakaran'ny rano izay amin'izao fotoana izao ary tsy vitsy amin'ireo faritra iva no tena dibo-drano no izay rotsakorana ny sesisesy tato ho ato zay. Andao amin'izay ho resantsika ny mahakasika an'ilay teratany vahiny izay mampivarotena ny tovovavy malagasy izay tratra tao anatiny iny herinandro lasa iny. Paikady matotra napetraky ny zandary ao Ambohimalaza no nahatratrarana ity teratany vahiny ity izay manana taratasy fizahantany manangona tovovavy malagasy hanaovana firaisana aranofo, alaina sary mandritra ny fanaovana vetaveta ary amidy amin'ny tambazotra lehibe izay fijerena horonan-tsary mamoafady. Tovovavy 12 taona ka hatramin'ny 17 taona no tena lasibatra tamin'izany. Hoentiny anatin'ny efitrano fandraisam-bahiny izay nofainy ireto tovovavy ary anamparany ny filany ratsiny sady alainy sary. Maro moa ireo fitaovana izay sary natao anatin'ny efitranony ity teratany vahiny ity. Hita tao anatin'ny solosaina ihany koa ny horonan-tsary mamoafady marobe sy ny sarin'ny tovovavy izay nampiasana an'ireto fitaovana isan-karazany ireto. Tovovavy roa avy any amin'ny faritra no tratra faramparany izay 12 taona sy 14 taona izay nalefa fiaramanidina mihitsy mba horoboka fa hanambady vazaha mpanambola. Marihina fa voararan'ny lalàna ny fizahantany mamoafady, voararan'ny lalàna ao Madagasikara ihany koa ny famokarana sy fanodinana horonan-tsary mamoafady. Enjeny lalàna ny fanararaotana ny fahalemen'ny tovovavy hakana tombotsoa manokana amina fivarotana horonan-tsary mamoafady izay tsy azahoan'ireo zazavavy tombony ankoatra ny fahafahambaraka sy ny aretina avy amin'ny firaisana aranofo ary vovoka tsy nirina. Eny mampalahelo ny zava-misy satria araraotin'ireo teratany vahiny amin'ny tsy fananana sy ny fahantrany ireo tovovavy malagasy satria ny raha mahita sy raha malala fa ny fiainana amin'izao fotoana izao dia tena sarotra dia sarotra ary tsy vitsy amin'ireo tovovavy malagasy izay tokony mbola hiditra any an-tsekoly no lasa mivarotena tsy fidiny noho ny hamafiny izay fiainana izay. Tsy menatsiny izy ireny ary tsy menatsiny ihany koa ireo ray aman-dreny satria na ny haniko hohanina raha mila tsy ho hita amin'izao ankehitriny izao satria ny krizy dia efa miantefa amin'ny tsirairay amin'izao fotoana izao. Fa ho an'izay mbola tsy tratra aleo mitandrina ihany ry tovovavy mitedava ihany ny asa raha toa ka mbola manana vatana matanjaka sy manana herin-tsaina mba hiasa izay fa tsy dia tsara loatra no miantehitra amin'ny zavatra tahaka nytony. Izay zay moa no masaka azona roso tao anatin'ity video ity tomboko lasy tomboko vavy misaotratsika rehetra nanaraka an'ity video ity hatramin'ny farany. Azadiny ny milaiky ny video antsika ary tsarovatrany miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tahapaka ny video zay lefa nahito isan'andro. Tomboko lasy tomboko vavy mankasitraka dia mirary soa.